Toavina arabe, meo anay ny la clé, meo anay ny la clé any ambassade amizay, sady tsy tsika effusion na any ty na inona, fa tonga de meo anay amizay ny la clé any ambassade. Pareil koa ny la clé an'ny cachon, ny la clé an'ny cachon meo anay, satria misy zavatra be dia be koa tsy nety tao a, natao tenisany ary le Boby. Donc meo anay a ny la clé an'ny cachon sy ny arago. Mila récupérer ny la clé any ambassade sy ny anina, satria mbola anjareo mipetraka ao a, mbola anjareo mitorona ao. Mila rehetrarehetra ampiasany ambassade zay fonctionnaire tazomina, aza taitrinareo a, fa tazomina, mbola miasa ao. Ny zavatra novana de ny miala ny ambassadeur, tonga de alefaso ny ana mampidémission an'ireny, mampide mise à ses fonctions ny ambassadeur reny a, de récupérer-na la clé any ambassade. De mila huissier, de mila mpivavaka, mila tondrahana rano voasana eo amin'io ambassade io ngambany. Donc zay tsy maintsy hoe apetraka somatsara ny la clé, apetraka aminay somatsara ny la clé any ambassade koa. Zaho miaiky ny anaovan'ny filohan'ny frantsay Emmanuel Macron fifonana ampahibemaso ho an'ny vahoaka malagasy rehetra noho ny. Il va jamais faire ça, il sait même pas ici ny vahoaka inaraka tsy ataony an'izany, de ahoana indrindra anaovany an'izany? Tsy ataony zany kia nao déclaration eran-tany renanditra fa atsika îles Éparses. Je demande à ce président Emmanuel Macron excuse publiquement devant le peuple malagasy de tout ce que la France nous a fait subir jusqu'à aujourd'hui et fasse une déclaration devant le monde entier que les îles Éparses sont à nous. Mankasitraka satria fitiavana tanindrazana daholo no ataontsika rehetra. Mila olona mahay ny firenentsika kia miandry andry de tsenanay fa omeo daty tena zako tena miandry, efa miandry isan'andro ny tandriny mairie nanao ny anako zako. J'espère avoir mon passeport cette semaine au moins, fa ela ihany zay. Ilay orinasa ny andry Pierre alaina e hitory aiza moa izy raha alaina, tsy afaka mitory mihitsy izy. Bravo be aky, misaotra, merci, merci, fa mila jerena daholo koa zay mo resaka légalité hoe mety ve le izy sa tsy et tout ça. Ilay miaramila mpamono olona ndray tokony gadraina, de mila tazina de toutes les façons, mila jerena zany mba jereo, fa tsy vitany azafady, tsy vitany azafady mihitsy, fa tsy maintsy sazina, de tsy maintsy manome vola ny fianakaviana nataony ninany tsy fihinany koa, fa tsy maintsy miditra any am-ponja. De amizay nareo diaspora any ivelany fa aleo nareo zay tsy maintsy miverina zay. Tokony mba andria kino atao filoha vonjy maika amizay mba lasa fiteniny andrany lalalapo rehefa fitenitenisany daholo, aza mampime, tsy mbola filoha za de efa niteny-pory daholo tenisa, fa aza mampime na pasteur na mopera ara manao lalalapory rehefa mivavaka, amen. Bravo Cynthia, mba moty rehefa afaka mba jerenay, avec plaisir, très cher. En tout cas tena hoe faly be zahako afaka nikadra, afaka nigadrako, afaka nigadrako, tsy mahazo mody aho talo, afaka ao ankehitriny akabieza ry Jesosy io. Ah là là, félicitations tsika efa afa-doza. Merci du fond du cœur Cynthia, signé Lol Lapour. Bisous mon amour, bisous ma Charline. Marcus, merci beaucoup Lesia, olombelona ianao. Tsy maintsy mitsangana tsika ary tsy maintsy mitsangana ho an'ny tanitsika. Tsy sarotra ihany reny lalana reny, fa za koa indraindray tena nareo nana indraindray samy matahotra, fa tsy samy teny aminareo fotsiny hoe zany ka matahotra indraindray, fa rehefa tratran'le menace de mort hafahafa reny de matahotra ihany, fa mila mitsangana, tu vois. Mody pory amizay ry tia, tsy maintsy mody ry tia, tsy maintsy mody, tondra i banderole mihitsy rehefa. Ho avy, tongava. Oui, teneniko anareo vina zany tonga any a. Merci kia lol, bisou be ndry. Mila maneho hevitra ny Malagasy rehetra hoe mankasitraka ny zava-misy. Masosy tay be le media vazaha reo. Mila manao hevitra mihitsiny rehefa antsika manao zavatra, de mila maneho hevitra hoe nous sommes contents, les on fait partie, de alevantsika daholo ny hirahira rehetrarehetra hoe bon vent et tout ce que tu veux. Allez, dégage, dégage de là, tout ça, tout ça, hein. Merci beaucoup kia, merci, merci chérie, merci atsika, misaotra atsika. Sy un cœur sur toi nareo aky nitarika na nahira anay a depuis, misaotra mihitsy, bisou be. On n'en veut pas de t'es qui, toi? T'es qui, toi? T'es qui? T'es quoi? Allez, ça dégage. Ah, mba madiopory amizay kineny a, fa zany eo ihany, fa ihany mbola enjana be ny asa miandry atsika. Tsy maintsy atao ny infrastructure rehetrarehetra, hitanareo, ny rano, Jirama, tout ça, tsy maintsy atao daholo zany rehetrarehetra zany. Tsy maintsy asiana projet, tsy maintsy hoe miverina. Coucou ma Makialangita, mon amour, ton Red Label, tu l'auras. Quand j'arrive, je viendrai te l'apporter personnellement. Hein, félicitations ma belle, félicitations atsika rehetrarehetra, tsika rehetrarehetra no niady no vizana, marary teto, marary loha misy an'izany hoe marary tena zaho mbola miteny sexy. Ah là là, tero irao kely le joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire le Rajojo, joyeux anniversaire. Ah là là. On est pauvre, mais non, on n'est pas pauvre, on est heureux là. Et on va être riche. Je vous dis, hein, Madagascar ho anankarena rehefa haintsika migérer an'io io tany io. Mangataka tsy misy atakandro ny fanalana ny Michou Randri Ramandimbiasoa Espérance Pelandroy. C'est quoi ce nom? Amin'ny mazoa masoy vohontsika ao Paris, Sirina Rakotomanga masoihontsika ao Sina, tsy maintsy miala amin'ny ambassade mihitsiny. Kialarina, tsy haiko hoe ahoana ny anasorana an'iny any a. Misy olona ve miteny sinoa? Misy communauté chinoise ve any Chine afaka manala ny Kialarina Rakotomanga any amin'ny toerany any? Ireo olona reo sady diplomate tsy diplomate no manambany ny mpiara-miasa zay mihitsiny. Asaivo no manala baraka firenena eny, marikoriko mihitsy, tokony asorina any, dégagé nay Kialarina Rakotomanga. Merci pour, je t'en prie pour, merci pour Cynthia efa Nirso, merci. Il y a aussi Vanessa Manonga qui a rejoint le combat, hein. Zaho tsy maintsy première ligne ny vata, avec plaisir mon amour, je te dis, je débarque, plein de bisous partout. Ah là là. Ary arabaina isika Malagasy fa afaka angadratsika, afaka o, afaka o, afaka ny gadrako, tsy nety niala raha tsotso, afaka zao ankehitriny afa. Allez, mandeha pour ile raha afaka o. Alors mitongava soa kia ny anay te hiandry andrizy, avec plaisir, fa tsy maintsy tonga antsika. Mialapory e, mialapory e eh. Non mais je suis contente, hein. Je suis très heureuse. Za ko miresaka aminareo tena faly, tena faly be mihitsy, tena faly. Tsy avotra tsony ny record du monde ary efa dépassé. Ny tomany pory iny e, zay mbola mieritreritra zao ny tenany eo mbola président, olona tsy manaiky resy iny. Ohatry ny fosa ny zavatra ataony zao a, amin'ny manaraka eo de anenjehana an'le hoe coup d'état io, hoe zao io, hoe zay foana zao nalefany any. Fa tsika rehetrarehetra, tsika Gen Z rehetrarehetra mihitsiny miara miteny foana hoe révolution io. Miara miteny foana antsika hoe rehefa misy miteny hoe coup d'état, non, c'est une révolution, c'est un soulèvement populaire qui a été rejoint par l'armée. Révolution, averena amin'ny olona foana hoe on a fait notre révolution, de anjarantsika miprouve hoe révolution nataontsika fa tsy anina. De dikan'izany hoe miara-miasa miampiakatra ny tanitritsika mana fa ny vitanareo izy maka aloha aina am'izay fa reraka. Mankasitraka be dia be, bisou be, de bonne nuit. Za koa raha mbola andeha hanao sport. Nalahelo zaho mba nahita andriny tomany. Oh, miandry andry zay dia arabaina be be fa tafody, tena tafody mihitsiny ihany zany, tena hanao balina be tsika, hitondra i Red Label champagne, tsy maintsy mitondra tsika ho any kalangita. Tonga de niala le tare reraka be omaly hitandringa, tonga de falifaly be toute l'après-midi, nitsikitsiky be, falifaly be. Fa za tena reraka mihitsy nomaly a, zay fa de efa semaine firifiry zay ny tsy natory. Vo anisan'ny resaka mibaby iny teo izy que ça y est, il y a quelque chose qui va péter à Mada, de tsy maintsy nitsangana nandritry ny hoe mila miady zany. Zay vo za hoe za vo sahy niteny hoe lolona pour mihitsiny fa faly loatra. Kokoa be ndry, bisou be, bisou be mihitsy ny miandra. Mba hazavao eto ny étape manaraka ry Sintiany zao hoe ny étape manaraka de manana risque atsika tsy omen'ny ireo communauté internationale reo, de boka ireo communauté internationale reo ny zavatra ataontsika rehetrarehetra, manana risque an'izay tsika. De ny isarihana am'izay a, tsy maintsy hoe mila zavatra mieritreritra be dia be hoe ahoana indray zany a isarihantsika an'izay zavatra iny, satria zay ny risque zany. De zay ny teneniko anareo hoe soa ihany tsika fa tsy nangataka mpamatsy vola, fa tsika samytsika ihany namatsy ny vola tao amintsika tao amin'ny aditsika. De en fait efa niteneniko anareo hoe hoenjana ny ady a, de aleo tsika samytsika ihany mifampiakatra tena, aleo samytsika ihany mifamanampy a anamboatra sy ana ina moa no tiako tenenina, ana ampiakatra ny tanindrazantsika. En fait, il faut que ce soit la solidarité a ny Malagasy. Mody am'izay retsy a, zay efa tena te hody mihitsiny, malahelo any Antsirabe, tena hôtel des Thermes za ki tsy tao, za tsy mba tao amin'ny hôtel des Thermes za, fa meme ndrindra hoe taiza ny anarako ny lomano, tao amin'ny Dranomafana ny anarako ny lomano. Coucou ndry, bisou be, félicitation atsika mianakavy. De tsy maintsy hoe mila tsena hoe gelendrareo ny aide international, fa tsika Gen Z a mila miteny foana hoe révolution le izy a, ohatra ny atao ohatry ny Lova, elle dit tout le temps révolution, de teneny foana hoe révolution le izy a, fa tsy resaka hoe fanaovana ce azonareo ny tiako tenena, révolution. Rehefa mitenynareo de révolution, de reo misy manontany de hoe tsy ny révolution. En tout cas, Macron a une certaine affection pour la Gen Z parce que nous, on n'a pas voulu tsika matsaka atsika, on n'a pas voulu, azonareo, on n'a pas voulu des financements extérieurs au nôtre, on s'est débrouillé entre nous, vahoaka malagasy ka mifanampy, ny diaspora malagasy no mifanampy. Nareo tsy nahita mécène teo, tsy nahita ininona teo a, fa ny diaspora malagasy no mifanampy. Donc il faut continuer le nettoyage, il faut regarder, il faut analyser les grands acteurs. En tout cas, il faut qu'ils soient punis de leurs actes et qu'ils rendent l'argent volé. Rekety mala ie misy manifestation place de la République a, tsy zany nanao an'le izy a, fa tsy maintsy mila miara-miona tsika place de la République. Am'izay le mpianatra nivoaka universitaire compétent am'izay miditra ao any taranaka, tout à fait, ary mila jerena mihitsy. En tout cas, mila jerena ny CV, de mila mijerena hoe manana les compétences ave sa tsy, satria misy olona mividy diplôme, de il faut regarder est-ce qu'ils ont vraiment la compétence ou pas. Misy olona zao na de tsy nianatra raha fa nahazo an'le compétence. Il faut pas faire du sectarisme hoe ny diplôme, fa misy olona mana diplôme be dia be fa tondrombelona be. En tout cas, j'ai vu ça quand je travaille avec des gens et tout, misy tena hoe ils ont développé leurs compétences au fur et à mesure ny fianarana, ny fiasany da et tout ça. Mafy aloha anao bavy amina taona maro ianao mitolona fialany Rajoela avy aty Avangandrano akoro ino vaovao. J'espère que, en tout cas, notre combat de Vangadrano aussi, tamin'ireny aratsika mbola tsy nanany tsy nisy tsisy an'le Andry Rajoelina niala fa Vangadrano koa raha nareo no nahitana anao avoaka Vangadrano ny émissaire an'le Rajoelina riko nareo fa ny nanao tany de nataon'ny vahoaka ny Vangadrano nanotainy tany. En tout cas, sud-est, sud de Madagascar koa tena niady be mihitsiny Tuléar iny niady contre ny base Tuléar, tokony koa stopena ny activité any. Cynthia, félicitation anio. Ary le prédateur mpanohitra olona iny ve tokony jerena any amin'ny tranon'le naman'le Rajoela? Iza moa ny anarany ity Erika? Iza moa anatin'ny bunker any ao? Tokony andanany capsat any am'izay de asorina am'izay de ampiasaina iny anenjehana any zareo fa tsy anenjehana ny vahoaka. Tsy tokony ampiasaina contre ny vahoaka malagasy. Il faut la liberté d'expression, hein. Faut que le Malagasy soit libre sur ces terres. Faudrait établir une liste la plus complète possible avec les noms de ceux et celles qui ont fait du mal au pays et ceux et que c'est prouvé pour assainir, bien sûr, de fond en comble. Il faut, et en fait, je pense même que il faut faire des formes de procès comme à l'américaine peut-être aussi. Hoe filmena hoe izy tsy maintsy hoe tsy azo alefandreo any amin'ny figadrana fa il faut qu'il soit jugé, il faut que ce soit reconnu, il faut que ce soit des gens qui soient reconnus coupables de leurs actes, etc. Félicitations tsika, merci ndry Cynthia areo karana-po reo ka zay teneniko anareo zay reo nga nijerantsika reo ninanotaintsika nisy nanampinampy ihany ohatry za ko maneritreritra hoe ndre Akbar le isa moa le Ilias Akbar Ali rony de tsy nanampy, tsy mijery le reny rehetrarehetra reny jerentsika daholo akaiky hoe ahoana fa nanampy an'le Andry Rajoelina fa tsy nanampy antsika vahoaka malagasy. Le Ilias Akbar Ali, le Iriji reny rehetrarehetra reny jerena akaiky daholo so sanatria ho vo atranony tamin'ny colonel Ratrimandrava eo satria tsy amela mora eo zany Rajojo iny, tsy mamela mora iny ka il va essayer par tous les moyens de nous avoir au niveau légal là de au niveau international, de il va tout faire pour que notre mouvement soit décrédibilisé. Efa hitanareo tsara ny fomba fataony. Mais là, en fait, ny étape suivante de hitanareo hoe tsy mahazo aide international zany tsony, tsy mahazo coopération internationale miaraka amin'ny olona, tsy mahazo partenariat. C'est ça, en fait, qui va vouloir faire contre le pays par la suite. Donc il faut rester vigilant am'izay zavatra zay hoe tsy manana an'le hoe reconnaissance internationale hoe tany, comment on dit ça, pays de liberté ny tanitsika. Et ça, c'est il faut zay no zavatra tedaviny manapotehana atsika satria de toutes les façons hitanareo, c'est un Machiavel, hein. Il s'est inspiré tellement de tous les œuvres de Machiavel que ça me fait rire. La chose qu'il a pas compris, c'est que c'est un Hova qui monte au pouvoir et c'est pas 16 ans qui fait que il est accepté. Tsy ohatrany hoe taranaka nampanankarena ane. Je crois qu'il a dû lire Le Prince 50 millions de fois, celui-là. Amen. Mila miserrer ceinture aloha fa ho sambatra Madagasikara. Mila miserrer ceinture fa mila tonga de le apoka ny politique des grands travaux de tsisy serrage de ceinture io apoka koa ny politique de tanareo jerena koa le tany omenany ny omenany vali israeliana reny, le 10 hectares, 10 000 hectares reny atao ahoana? Ina manina ny matoa omena amin'ny israeliana reny tany reny fa manina antsika malagasy tsy mahazo mihinana ny zavatra vokatra atsika zany koa? De favoritisme ny mahatonga an'izany, corruption anatiny ao. Karana no mener any tout ce qui est agroalimentaire à Madagascar, de tsy maintsy hoe mamatsy any ivelany, nefa tsika raha mahavita manao anazy ao amin'ny tanitsika, fa manina ny andeha hamatsy any ivelany? De mibooster ny entreprise gasy ohatry ny Tiko reny. C'est pas que hoe entreprise ny Ravalomanana de hoe anina, mais je trouve que Tiko, quand ça a été anina, tena hoe booster tsara mihitsy namelona ny vahoaka malagasy tsirairay avy de ampiana, tu vois, ampiana ny start-up et tout ça. Enfin, il faut trouver des moyens pour les aider. De il faut vivre, hein, il faut comprendre sur les terrains en fait. Telika ve zany amboaritsika zany? Tsy potehana zany io tsy osany io raha mbola alohantsika. Aza potehana io aza potehana io za miteny anareo mihitsy, aza potehana le téléphérique, fa hitanareo, afaka ampiasana foana reny ho amin'ny zanakatsika, fa aza potehana le téléphérique, fa atsiarovantsika anazy. Ah, j'en peux plus. Aza potehana, aza manapotika zany, fa tazomitsika io, fa tsika raha mbola andohan'ny trosany io ko ho an'ny taranaka afaka mandimby letsy e, mila ampiasana foana. Merci beaucoup, Cynthia. Tena hoe evana raha ngova izany manodidina azy na sa sivily na tsy. J'espère que il y aura de la coalition civile et tout, et ils vont aussi penser à la parité. Hitako tsy tafandry mandry mihitsy kinareo, de félicitation, bisou be. Tena zany sasa andeha atory mihitsy, mbola andeha ty zay o, andeha atory, ohatra mbola tsy manaiky any anao, tsy anaiky pory fa tsy nga moa mialana amin'ny raharaha zay vavaneny amin'ny vovo, fa izy azao izy alaina daholo ny ambassade rehetrarehetra eran-tany, de tsisy dikany intsony iny io. Mila iarahana miketrika amin'izay ilay fanaovana rafitra, fa tsy vita zay hoe mila tsy maintsy hoe alaina daholo ny harena nangalariny, fa tsy maintsy hoe jugé amin'ny tanitsika, fa tsy atao amin'ny Cour pénale internationale. Satria maninona? Satria la Cour pénale internationale de mivazaha maka ny harenany rehefa avy eo. Sérieux amin'izay ty, fa miankina amin'io amin'izay ny ho avy izay mihitsiny. C'est la première fois j'ai vu ton sourire, très belle, merci ndry. Malagasy isy rehetra mihitsy no tokony anakarena daholo amin'izay, tsy maintsy e. Tsika malagasy rehetrarehetra kela feno tahiny il doit répondre aux justice mihitsy ny resaka Ambohimalaza. Tsy alefalefa ohatra intsony io fa tsy maintsy jerena, satria iny tena hoe arme de destruction eny namonoana reny zaza reny e, toxine nampidirina tanaty sakafo, tanaty air, tanatin'ny ana reny e, nanao an'ireny e. Jereo tsara ny leviny Fanirisoa. Fanirisoa tena mahay miteny anazy, mitantara anazy, satria Fanirisoa mahafantatra tsara an'le dossier. Ahoana reto namantsika reto? Iza zany namantsika zany letsy? Marina ve? Marina sady marina no conclusion alahatiny nataoko fa ny zareo zany nieritreritra hoe tsika zany andeha hamono vahoaka vazaha. Tsika ve moa andeha hamono vahoaka vazaha? Tsy fomba antsika le mamono olona. Tsika raha nanao manifestation pacifiste, tsika raha mbola nisy vazaha niaraka nitsangana tamintsika teo, ndry Dylan, ndry Jesosy, be dia be reny vazaha niaraka nitsangana tamintsika tamin'ny manifestation reny, ka ahoana moa ny fomba hamonoantsika anazy? De zay zany natahoran-dry zareo, de zay hono hoe mahatonga anazy zany hono fa mila mailo ihany tsika. Zany hono zany nahatonga anazy tonga tao amin'ny tonga tao à La Réunion tao. Donc moi je suis très, hitanareo, toujours aux aguets satria ny tanitsika io tsy maintsy protégena. Donc matahotra zany izy hoe tsy milamina zany ao amin'ny tanitsika, nefa tsika raha milamina be, tsika raha milamina be ao, fa tsy nainay. Avec plaisir, salut. Le hôpital tompoko, fa mijaly mihitsy ny vahoaka madinika mandeha amin'ireny ny hôpitaly ny université, ny école. Tsy maintsy hoe tsika ngamany hoe tsy ho vitantsika le manara-penitra, fa au moins que ce soit décent, tanareo, opérationnel, afaka anaovana zavatra ny mpianatra, ny jerena koa hoe le nahazo an'le diplôme ny maha médecin anazy, hoe tena diplôme le izy sa nangalarina. Corruption au niveau de ny, hitanareo, io système de santé io tsy kilalao io re olona isany. Fa aleo olona tena hoe nianatra sy tena mahay no ampianarina. Aleo olona tena nianatra sy tena mahay ny ampianarina. Zay polisy sy gendarme mamono sy mandatatra koa. Tokony misy polisy de polisy, c'est-à-dire misy olona manao enquête an'ireny zavatra olona manao bavure policière reny amizay tsy afaka manao tsony zareo. Mais ça aussi, ce sont des idées, il faut les développer, il faut mettre le dispositif en place. Toi, t'es trop forte, merci Nary. De ahoana ihany ny tohiny? De zao tsika hidina any Madagasikara zao, te hanao bal, balaka bose toratofinamba, balaka bose tsisy barofinamba. Je sais pas si ihany fa zay tamin'izao mbola kely na iran'izany hira zany. Na. Alors olona say sy tsy mila volefa ohatranareo no tena tia tanindrazana antsika, tena mamerina fankasitrahana akia. Bisous be chérie, bisous be. Mba fidio ihany ny information avoakanao. Tsy mifidy mihitsy ny amin'ny information avoakako, fa reny information avoakako rehetrarehetra reny fa efa avoakan'ny olona rehetrarehetra koa. Donc andra jereo ihany koa ny vavanao miodikodina io fa sao de mba voapepeka ihany ry antarama, satria hitanay daholo ny fomba ny vazaha rehefa ohatra zao hoe andeha hiala amin'ny zokany. Donc nous, on est très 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 au fait. Ny information navoakako rehetrarehetra angamba marina daholo. Le exfiltration an'le Andry Rajoelina efa ny tena hoe tao anatin'ny ambassade madame française, de tao anatin'ny ambassade française hita tsara mihitsy ny hoe avion vazaha no nakana azy teo, avion militaire, mbola confirmé par RFI. De io vava tena mipetsapetsana sy nikindin-dalika pour io mangina pour ary kindin-dreny ty. J'espère avoir été clair. Olona manne manompory se mizesta amy se manao aninona ianao teo tsy za sa tsy mangataka amy Vanessa manoka. Vanessa manoka manana personnalité fa kindin-dreny ty tena votopory mihitsy ale mandeha pory ary reny hitanareo le olona jalouse be hoe vereo fa andeha hiady amy Vanessa manoka. Vanessa manoka, elle a sa personnalité et moi, j'aime bien ce qu'elle fait, j'ai même beaucoup de respect pour cette femme. Fa ale mandeha pory ary le kala antatay ty antaramatay kindin-dreny ty le namboraza ty vodinalika ty. Alors, bannir l'utilisateur, confirmer. Mais pourquoi je peux pas bannir cet utilisateur là? Confirmer. Ary tena hitanareo ny le compte fako mitovy anarana pory daholo, te manao vola manao voninkazo daholo everina fa tsy afaka soropory tsirairay amy kindin-dreny ty. Allez, ça fait bannir l'utilisateur. Donc félicitations tous, félicitations chérie, félicitations. Tonga va aty be raha tsy tonga any an-tanàna tsika ne le be tao e, tsika ne le be tao e, tsy haintsika tsara mihitsy ny bira tsika le be tao mihitsy. Miandry anareo fa ny GGN ao ary koa mila petahana lol. Pour un peu de contexte, est-ce que c'est une bonne chose que le colonel Michael est à la tête? Écoute bien, ça dépendra de comment ça va se faire. Je sais pas quel genre de gouvernement il va placer. Est-ce que ce sera un gouvernement militaro-civil ou militaire tout simplement? Ou est-ce qu'il va donner la place à quelqu'un? Ça dépendra de son choix et de où il veut se placer, de comment il veut mener. Après, moi, personnellement, Ibrahim Traoré, il a été bien un bon dirigeant. 80% de croissance économique. Il a su développer son pays. Donc, on verra comment il sera. Est-ce que ce sera un futur Ibrahim Traoré? Est-ce qu'il donnera la chance aux Malagasy? Est-ce qu'il aime la patrie? On verra. Pour l'instant, j'ai pas vu de casserole. J'ai pas vu qu'il avait des casseroles au cul. Donc, pour l'instant, voilà. On verra, on verra. C'est pas forcément, on verra. Je suis pas du tout hoe contre anazy na ohatra zany a. On regarde si on analyse, tu vois. Ny français ny karaha ny sinoa akia mila mody amizay ndraso ny tantarako zavatra nareo, fa tsy hoe ny sinoa rehetrarehetra kosa alohany a, de ny français rehetrarehetra kosa alohany a. Ny oligarque, teneniko zavatra nareo, zako tsy nahafantatra mihitsy hoe ay amin'ireo sinoa reo a, misy sinoa ohatry ny hitanareo fanandevo zareo zany mitady toerana hoe mba afaka hiainana tsara, fa misy karazana sinoa zany a amin'ny tanin'ny sinoa. Misy ale sinoa avy any amin'ny paysan reny a, de hitanareo rehefa tonga amin'ny tanintsika koa, de misy le manan-karena be, le miseho manao manemaniny any a, le manam-bola zany, le mpanam-bola be, le tsy mararaha vahoaka reny zany no tokony hojerena, fa tsy ny sinoa rehetrarehetra koa, satria ny zavatra hitako a, de kay a misy tena miasa ohatry ny any hitanareo le ohatry ny le esclavagisme moderne any Dubai reny, fa eo amin'ny tanintsika, eo amin'ny tanin'i Madagasikara, hoe tsy manana, tsy mahazo karama mandritry ny 4 taona, andevon'le olona mandritry ny 4 taona zany a. Ça existe ao Madagasikara, fa en fait tsika tsy mahafantatra an'le izy hoe ay ve ny tanintsika koa zany afaka mbola hanaovan'olona fanandevozana tsika rehefa efa manymany amin'ny tanintsika, de le olona tonga amintsika eo mba mitady tady ho avy zany a, de tsisy ho avy mena anazy koa. Donc il faut pas être trop sectaire non plus, fa il faut vraiment ny ciblena hoe izany le tena manao manemany ny tanintsika, de le olona manemany manao manemany ny tanintsika nataontsika manemany a. Fa ny raha navala voalohany a, tsy hoe ny olona rehetra, tsy mivaza rehetrarehetra nataony nanemaniny. Jean Laborde tsy natao manemaniny, donc a tsy mivaza rehetrarehetra koa ny olona ratsy loha. En fait ireo oligarque ohatry ny Bolloré reny ny olona ratsy loha reny tsy tsara miditra amin'ny tanintsika reny mpanamboty sy mpanambany vahoaka reny tsy tsara miditra amin'ny tanintsika reny. Mila jerena daholy, mila jerena hoe ahoana ny karazany, mahafantatsika fotsiny hoe lohany hoe reny a, de ny intérêt aloha ny voalohany indrindra zay vao tsika pidina lavania, de efa une grande partie finance antsika ataotsika iny vaniny ataotsika tsy atao ohatran'le 1000 ariary pour tsony ny vidiny a, fa même marché hoe 200 € ny kilo a, comme au niveau international azonareo, de tsy misy manambany an'iny, fa il faut s'organiser en coopérative. Tena zany mihitsy ny mahay miray ina atsika malagasy a, tena tafasika, tena tafaka atsika ne manana ny rehetrarehetra e. Vaniantsika ne ka amin'ilay be za rehefa ohatra zao mitondra vania ao ampiasanao, de Cynthia et tout, ah, la vanille, elle est vraiment très bonne et tout ça. Na vania any Comore koa tsara, za rehefa mitondra, moi j'ai une copine comorienne, donc moi-même aussi. Félicitations zao fa tena faly aloha za, tena faly, tena faly, tena faly. Diovina daholo ny tokotany aty, de mba olona amilay tsara no atao, tsy maintsy hoe olona mahitsy a, de tsy maintsy hoe tsika koa miaraka amin'le fahitsiny avereniko, tsy le olona rery zany hanavitra, tsy hoe hanavitra antsika ohatry ny nanaovantsika teo ihany. Misy olona miady, misy olona mamatsy, misy olona rehetrarehetra, de zay koa ny ataontsika amin'ny tanintsika, tsika rehetrarehetra koa miezaka contre ny kolokolo, tsika rehetrarehetra koa miezaka manao izay mahasoa ny fiainantsika sy ny ankohonantsika. Ça commence par une solidarité. Teneniko anareo nefa teneniko anareo zay hoe zaho ampiasan'ny ressources humaines taloha, mais là je suis plus au recrutement, fa ny anahako ny gasy foana ny alefako aloha, na izy io na tsy fantako io na fantako io, de gasy foana ny alefako aloha. Fa tsy manina, satria za mahita an'ireo tavaratra reo, tavaratra foana ny alefany io, mahita an'ireo vazaha reo, vazaha foana ny alefany aloha. Donc ny anahako gasy foana ny alefako aloha, de afrikanina ny CV an'ireny ny alefako aloha, parce que c'est important zay le solidarité zay. Everiko indray hoe resaka vidina Megatel, Airtel, Orange, mba asio resaka reny koa lafo be pour reny koa tokony hijerena koa, satria reny a, il faut regarder au niveau du cadre légal. C'est-à-dire que sujet an'ireny koa, satria reo a manao entente entre oligarques, c'est pas bon. Rehefa manao entente entre oligarques hoe ohatra hoe prix any anantsika, de c'est vraiment pas bon. Il faudra aussi de solides économies pour économistes. Pour relever tout cela et sociologue, compte tenu des spécificités et de la société malagasy et des techniciens, etc., et de l'honnêteté, beaucoup d'honnêteté, je pense que la redistribution des richesses soit faite. Mais quel challenge! C'est ce qu'on va faire. Et moi, le genre de challenge comme ça me plaît, ça me botte. Je suis le genre de personne qui a des ailes quand c'est dans le stress, c'est dans le défi. Je suis quelqu'un de, inona moa tiako tenenina, sportive. Donc quand je suis sportive, j'aime bien la compétition. Et ça, c'est comme une compétition intellectuelle. C'est aussi bien. Ouais, je mange avec vous. Ok. Bon, écoutez, les amis, les amours, je vais vous laisser. Mon mari est en train de m'appeler et tout. Il est fier de moi aussi. Il a envie de me faire des bisous. Donc, bisous be daholo nareo, hein. Je vous embrasse très très fort et tout. Je vais aller manger avec la famille. La famille est importante, hein. Mila miara misakafo, miaraka miaina amin'ny fianakaviana. Na de hitanareo zay no mahitana nahitanareo anahy foana hoe, ah, c'est toujours après 20 heures que je fais des lives et tout parce que je m'occupe des enfants, à faire les devoirs, à faire ci, à faire ça. Et là même, j'ai arrêté. Je me suis même pas occupée des enfants là. J'ai regardé ça après. Mais c'est important. Donc, bonne soirée daholo nareo a. Bisous be daholo a. Mila mahafantatra ny ambany tanàna koa. Tsika tsy maintsy ka reny mihitsy hitanareo. Ny olona mieritreritra hoe fanambaniana ohatrany a. Fa reny mihitsy no tokony ho avotana. Reny ny tena nampalahelo anahy indrindra satria nataon-drareo tsinontsinona. Et moi, c'est le teneniko hoe école obligatoire de tsy maintsy hoe mihinana sakafo, tsy maintsy hoe mihinan-kanina any am-pianarana le zaza. Au moins il aura un repas par jour, l'enfant. Tsy haiko na kobonareo ny tiako atao, tiako apetraka, mais ça, c'est quelque chose d'important. Un repas par jour ho an'le zaza afaka mianatra. Ny fitaovam-pianarana de ny fianarana no tokony mandoa anazy. Avereniko, ny fitaovam-pianarana de ny fianarana no tokony mandoa anazy. Ohatra zao hoe ny cahier, peut-être un stylo hoe ny ray aman-dreny a sy ny règle, fa ny cahier hoentiny de ny tokony fianarana mandoa anazy a, de tokony mairie no mamatsy an'izay. Ny boky rehetrarehetra de tokony fianarana mandoa anazy a, fa tsy ny zaza no tokony hividy, tokony hanana an'izay. Kobonareo a. C'est comme ça que je vois hoe zay ny mahatonga zay ny iovan'ny système io. De mpampianatra tsy maintsy payena tsara. Reo ne no mampianatra ny zanatsika hoe A sy ny O sy ny B. Tsika ne tsy ataty an'izany isan'andro hoe c'est A, c'est B, c'est O, c'est U. Non, kobonareo, kobonareo. Félicitations sika, tena mahafinaritra be ny nama fa tena sambatra be zay manana ny Cynthia sy ny équipe rehetrarehetra. En tout cas, j'ai envie de rencontrer tout le monde rehefa tonga any Madagasikara any. Tsy haiko hovintsika ny mifankahita fa tsy maintsy mifankahita de tsy maintsy miresaka de tsy maintsy manao vondrona de tsy maintsy miaraka mampiakatra ny tanindrazantsika. Donc on va y aller, on va descendre et on va mettre ça en place. Mody amizay fale rajojo raha efa lasako. Donc ouais, tena marina mihitsy ny any Maurice. Asa mahavitako tsika mahavita an'izany ka tsika ny olo. Raha nareo mahita ny fahaizana gasy aty de ozy nareo hoe respect, fa tena zanaka gasy aty ne ka tsy zanaka manine manine fa zaza mianatra daholo e. Raha ohatra hoe ao anatin'ny 100 % de 10 % ny amin'ireny ngamba no ventrana, fa raha ho any 80 % ny anatra. Tsika anie manana fuite de cerveau enjana be e. Na ny Allemagne zany a, na médecin na infirmière na aide soignant zany asan-drareo zany. Médecin zany eka zavatra ngeza be aty andafy e. J'espère, ouais, samedi Paris zahako eo. Je viens samedi, place de la République, je viens. Fa za tsy hitondra hanina fa je même pas mon haut-parleur. Je pense que je vais venir en transport mihitsy ny raha leo be am'le mitady place. Cynthia, viens avec nous à Cannes. Avec plaisir. En tout cas, les amours, merci beaucoup. Merci pour ce combat. Merci. Parce que moi, je me suis dit, c'est de mon vivant que on arrive quand même à sortir Madagascar de là où Madagascar était. Et à nous de maintenant de prouver que c'est chère jeunesse, chère génération Z, prouvons que c'était vraiment une révolution qu'on a faite. Et prouvons, en travaillant ensemble, que c'était une révolution qu'on a faite. Zay. Mila miaraka mitambatra daholo tsika rehetrarehetra parce que c'était une révolution. Et on va travailler sur le terrain, donner des perspectives d'avenir à la jeunesse, des formations. Ny olona tsy mahay mamaky teny tsy maintsy hoe mianatra mamaky teny de hahay hamaky teny. Des formations adaptées pour la jeunesse, des formations qui vont travailler dans des tanareo hoe dans des mines, fa tsy voatery hoe mandeha mitraingo an'le anina, fa peut-être des géomètres, des géologues et tout le tralala. Oula, il faut faire des formations adéquates sur le développement de nos territoires. Dikan'izany mila manao formation spécifique mihitsy hoe amin'ny tanintsika, fa tsy hoe formation hafa fa formation amin'ny tanintsika le izy. Voilà, bisous be, je vous embrasse très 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 fort.